Faritany Fimpima Frantsa dia faly miarahaba anao nahatratra ny taona 2020. Arahabaina nahatafita soa ny 2019 ary mirary taom-baovao 2020 sambatra. Ity taona ity dia taom-pankalazana ny fahafolo taonan'ny fikambanantsika. Izay hanaovantsika lanonan-dehibe miavaka ka samy ho tonga ny voalohan'ny volana mey 2020 any amin'ny Etablissement Saint Charles atsy Ismence akaikin'ny seranam-piaramanidina Orly izay famoahana ny andiany mpikabary fahafolo taona, hisy fampirantiana sy seho mahafinaritra. Ary ny faharoan'ny volana mey 2020, lanonan-dehibe ivon'ny fankalazana alin'ny mpikabary miavaka any amin'ny Le Millénaire miaraka amin'ireo akaikin'ny fontsika. Asandratro ny teniko. Isondrotan'ny taniko.